misokatra androandry hitetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mamasina ilay hetsika la Grande Braderie de Madagascar hetsika natao iantsenana ary ihany koa nomezana fahafampony rehetra amin'ny alado avy zao moa vao hifarana ity hetsika rahabarotra ity. Nahavorom-pitsidika maro sahady ny andro voalohany ny sokafan'ilay hetsika la Grande Braderie de Madagascar izay karakarain'ny Mandavision hetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Isan'ny fanalahidin'ny fahombiazan'ity hetsika isa 3 volana ity tokoa ny fametrahan'ny Mandavision paikady vaovao. Voananomboka ny Grande Braderie de Madagascar androany dia efa tonga maro dia maro tokotrany ny mpitsidika satria nahoana? Satria nisy ny espace manokana izay natsoina hoe espace de stockage izay manomboka hatreo amin'ny 5 000 ariary ka hatreo amin'ny 10 000 ariary ny vidin'ny entana izay ho hitanao amin'ny toerana io ary tena efa ilaharana ny entana hita amin'izany toerana izany. Ankoatran'izay dia namaly ny antso ireo mpiara-miasa taminay hatramin'izay ireo mpampiranty izay miisa 500 mizarazara ao anatin'ny trano efa miisa 300. Anisan'ny anamarika an'ity hetsika iray ity ihany koa ny amin'ny vanim-potoana fikarakarana ny fidiran'ny mpianatra izay rahantsika malala fa amin'ny herinandro iny ho an'ny ireo manaraka ny programme mpampianarana malagasy. Tsy ho latsa-danja izy ireo satria maro ihany koa ireo trano evo izay mivarotra ny kojakoja ilaina amin'izany fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izany, na eo amin'ny lafin'ny cahier sy ny stylo sy ny crayon de couleur, na eo ihany koa ny amin'ny lafin'ny fitafiana satria ilain'ny ankizy ihany koa izany mba hampavitribitrika azy rehefa hanomboka an'izany taom-pianarana izany. Voasolo tena mandritra ny la Grande Braderie de Madagascar avokoa ny sehatrasa rehetra. Vidin'entana dia mirary tokoa na dia fa sarotra fiainana dia raha manala dia inona atao amin'izay mampety azy ny vidin'entana ka kalitaona moa dia niezahana tena tsara mihitsy. Tena maro safidiana mihitsy. Mbola manefa trano be zao ireo mpitsidika ny la Grande Braderie de Madagascar iantsenana.